ho amin'ny fanahinareo anie ny tompo amen. Ny Timoty faharoa toko faharoa andiny fasivy ambin'ny folo ka hatramin'ny faha 20 no andraisantsika hafatra amin'ity anio ity. Hoy ny teolojiana amerikanina anankiray Max Lucado, Andriamanitra tsy niteny mihitsy hoe ho mora ny fanarandia azy, fa izy kosa nefa nampanantena fa izy sandany, izy vidiny, izy tombony mendrika izany fanarandia azy izany. Ny olana riavana dia zao, eto Madagasikara isika mipetraka. Le pays du moramora. Moramora daholo ny zavatra eto. Mifanohitra amin'ilay teo, Andriamanitra niteny tsy mora ny fanarandia azy, fa eto Madagasikara tout est moramora. Mora noana, mora kivy, mora rebireben'ny olona, mora ambakain'ny olona, mora maniry daholo zao karazana fampianarana rehetra zao, dia vokatra izany rehetrarehetra izany mora reraka isika, mora ketraka ihany koa, dia mora marary an-doso mivaky loha. Hoe ahoana indray izany? Ahoana indray pastera le anina ohatran'izao, dia ahoana indray le anina ohatran'izao, dia nisan'le fiangonana ohatran'izao indray. Dia nisy nanohatra indray nge le pastera le anina tenenina ohatran'izao e, dia manahoana hono le fampianarana manao an'izao. Mora marary an-doha. Dia tahaka izany mihitsy nahazo an'i Timoty teto. Misy olona izay manenjika, misy olona manohitra ny fampianarana izay nomena azy, misy olona manome fampianarana hafa, dia nikorotana ny zanakatodian'i Timoty hoe ahoana ny etrehana an'ity, ahoana ny ainana an'ity fiainana an'ity, fa manomboka tsy milamina izany. Dia nampahery sady nitaona an'i Timoty Paoly apôstôly teto ny fanorenana izay nataon'Andriamanitra, izay najoron'Andriamanitra dia mafioriny. Raha resaka fanorenana nataon'Andriamanitra io manana hevitra be dehibe io fa niraisitsika tiany ity dia zao hoe ny fiangonana izay najoron'Andriamanitra dia mafioriny. Araka izany ny kristianina ao anatin'izany fiangonana izany koa dia mafy orina. Mafy orina satria manana tombo-kase, voatombo-kase. Ny tombo-kase tonga dia vatantsika dia milaza ny amin'ny fanahy masina. Mafy orina satria manana ny fanahy masina. Fa ny tombo-kase ihany koa dia milaza hoe pirofo manamarina hoe tena izy ity. Araka izany riavana izay no afatra ho raisintsika amin'ity anio ity, ny kristianina manana fanahy masina reheto ny pirofo. Voalohany, miala amin'ny ratsy, 2:20 tapany faharoa, ary faharoa, manadio ny tenany, 2:20. Jerentsika ny hoe miala amin'ny ratsy. Ny voambolana hoe miala dia fanapahan-kevitra ny sitrapo, hanaisotra, hanala, hanatsoaka ny tenanao ao anatin'ny rafitra anankiray. Raha ohatra izy ka ny amin'ny tontolo ny foloalinda dia midika hoe mandao rafitra na hoe midezerte. Rehefa ianao manao déserteur izay miaramila anankiray, dia asa mahazo azy fa tsy tavaverina intsony izy na tavaverina any izy fa mihinana ny anganony. Ny olona izay miala zany amin'ny ratsy izay anambarana hoe tsy fahamarinana izay rehetra mifanohitra amin'ny sitrapon'Andriamanitra, dia olona nandao ny rafitry ny faharatsiana rehetra. Faharesen-dahatry ny sainy manokana ny ala ao anatin'izany, fa raha mbola tsy faharesen-dahatry ny sainy, tsisy hevitra. Ny olona izay miala amin'ny ratsy dia olona miverina amin'ny fahamarinana amin'ny tenin'Andriamanitra, amin'ny fampianarana araka an'Andriamanitra. Ny olona izay miala amin'ny ratsy dia olona nanova ny rafi-pisainany. Dia mahatonga an'i Jesosy miteny any amin'ny Marka 1:15 tapany fara manao hoe mibeba dia minohy ny filazantsara. Ovay ny sainao dia inohy ny filazantsara, itokio ny filazantsara. Ny olona izay miala amin'ny ratsy riavana dia olona matoky an'Andriamanitra, matoky ny fahefan'Andriamanitra. Dia ambarana soratra masina eto hoe olona izay miantso ny anaran'Andriamanitra, anarana izay manambara mba izy azy ny fahefany. Jesosy Kristy tompo nandritra n'izy tety ambony tany. Izay ny tena zavatra natao indrindra miala amin'ny ratsy. Tonga ny devoly dia niala izy, tonga ny fariseo manohatra foana. Niala izy, vakivakiny mihitsy ary indraindray. Misy hoe batain'ny olona izy ho atsipery amin'ny tetevana ry, fa le olona ibata azy no vakivakiny eo ampovoany eo. Miala teo izy.
fa tsy mandany andro miady hevitra amin'ilay olona eo. Ry havana malala ao amin'ny tompo, ny olona zay miala ozy izy tsika teo dia olona mamadika na mivadika. Ny saina zany no mivadika eto. Le ati-doha zay miketriketrika faharatsiana hatramin'izay eto zany miketriketrika fahamarinana. Zany hoe ny olona miala amin'ny ratsy, ny olona zay nanaiky amin'ny sainy fa hiverina amin'ny fahamarinana dia olona mivadika ati-doha. Fa saingy ny ivadiany ati-dohany dia ny tenin'Andriamanitra. Manomboka zao zany ry havana, efa samy ivadika ati-doha ihany, dia mba ny tenin'Andriamanitra ivadiana ati-doha. Le fiainana Jesosy Kristy tompo izay no ivadio ati-doha, fa tsy zay rehetra mitranga eo amin'ny fiainana izao. Fa mbola ho hitantsika manaraka eo, inona ny mahazo rehefa tsy ity tenin'Andriamanitra ity no iorenana no ivadiany ati-doha antsika. Fa rehefa tsy ivadika eo amin'Andriamanitra isika dia mazava ho azy tsy maintsy miverina ary amin'ilay anankiray ary. Dia ny déserteur sazy mahazo azy na izy tifirina na izy gadrana mandra-pahafaty andevozina mandra-pahafaty. Manome antsika safidy ny tompo amin'io miantso antsika amin'ny fibebahana. Hoaiza isika fa le fialana amin'ny ratsy eto, lay matoa teny eto dia hetsika atao indray mandeha monja. Olombelona ny antsoin'Andriamanitra eto ry havana fa tsy kisoa. Ny kisoa ny miala fotakaty dia diovina dia rehefa izy miverina eo ihany. Fa ny olombelona izay antsoin'Andriamanitra hiala amin'ny ratsy eto, miala indray mandeha teo ianao manapa-kevitra hoe za tsy ho ato amin'ity tontolo ity tsony ary tsy miverina ao tsony fa mandeha. Fa raha mbola miverina zany sika dia mitovy amin'ny zanareo ny teny an'izay fa tsy za. Faharoa, ny pirofo manamarina fa manana fanahy masina ianao dia satria manadio ny tenanao. Ny atao hoe manadio ny tena, raha arabaky teny izy avy amin'ny teny fototra dia foananao daholo izay lotoloto rehetra eo amin'ny tenanao, eo amin'ny fiainanao. Teny-dratsy, kitakita, kizitombelona, mivazavaza, ratsy saina, mangalatra, mpanendrikendrika, mpimenimena, mpilongolongy. Toetra ratsy zany longolongo zany. Tsy miteny tsy volana, mbola izy koa izay. Foanina eo amin'ny fiainanao izany rehetra izany. Esorinao, diovinao ny tenanao mba tsy hisy an'izany rehetrarehetra izany. Izany hoe manamasina ny tenanao ianao. Dia eto ilay tiako ifatohantsika tsara. Rehefa niala tamin'ny ratsy isika niverina tamin'Andriamanitra, tafiditra ao amin'ny ankohonan'Andriamanitra, tafiditra amin'ny fifandraisan'Andriamanitra, masina isika amin'izay fotoan'izay satria nisaraka tamin'ny ratsy, masina ara-toerany. Fa mbola misy indray ny masina ara-pratika. Izay ilay atao hoe sainteté de pratique. Misy olona masina ara-toerana fotsiny dia mahatonga ilay fiangonana feno be dia be, fa tsy masina ara-pratika dia mahatonga ny fiangonana mikorotana avy ato anatiny ato indray. Ilay avy any ivelany zany efa iny ny alana iny fa ny avy ato anatiny indray zany izao no eritreretiny. Isika izay manadio ny tenantsika amin'ny ratsy, amin'ny fahafambaraka, amin'izay karazana henatra rehetra anatrehan'Andriamanitra, dia olona manana miaina fiainam-pahamasinana ampiariny. Ny fitondran-tenantsika tokony hifanaraka amin'ny fitondran-tena araka ny etika an'Andriamanitra, ny toe-panahy araka an'Andriamanitra, ny didin'Andriamanitra, ny fampianaran'Andriamanitra. Firy taona zay na kristianina anao dia fampianarana firy tenin'Andriamanitra firy ny renao. Dia aiza ho aiza ianao zao. Fa izao no lazainy soratra masina, izay manadio ny tenany no makamo voninahitra. Izay manadio ny tenany no makamo voninahitra. Ireo ilay volafotsy, ireo ilay volamena. Izay manadio ny tenany, ireo ilay olona izay manana fahamasinam-pitondran-tena, ilay fanaka voatokana ho an'Andriamanitra. Manana anjara asa, manana andraikitra ao amin'Andriamanitra. Ireo ilay fanaka izay fitaovana ho ampiasain'Andriamanitra, ilain'Andriamanitra hampitombo ny fanjakana, hanasoa ny fanjakan'Andriamanitra. Olona voaomana ny amin'ny fiverenan'i Jesosy Kristy tompo indray. Kristianina ao kristianina ianao. Tena resy lahatra ve fa ilain'Andriamanitra ianao io? Inona kay ilay tombony azon'Andriamanitra amin'ny fisianao ao anaty fiangonana?
inona kay le bénéfice satria izay mihitsy nidikan'io ara-baky teny bénéfice profit avantagen'Andriamanitra aminao sao dia le mpitseritra fitahiana fotsiny fa rehefa tsisy an'izay dia tsy le fanaka volamena tsy le makamo voninahitra ny olona makamo voninahitra dia olona natokana hiasa ho an'Andriamanitra tsy hiasa ho an'ny voninahitry ny tenany tsy hiasa mba hisehosehony tsy hiasa mba anehoany tenany izany zay efa mavity izany zay efa mahay fa miasa ho amin'ny fanjakan'Andriamanitra ny olona zay tahaka izany no ankasitrahan'Andriamanitra aza mieritreritra mihitsy hoe ao anatin'ny sampana valo dia ankasitrahan'Andriamanitra aza mieritreritra mihitsy hoe 50 taona zay na kristianina teto Atsimo-Mahamasina dia izaho le masina indrindra izaho ny ankasitrahana tsia ny any ankasitrahananao dia le fitsipitondran-tenanao mifanaraka amin'ny tenin'Andriamanitra izay ihany izay no atao hoe masina fa ny ankoatr'izay tsy izy dia miresaka amin'izay Paoly eto ny fanaka volamena dia ny fanaka tanimanga ny fanaka vita amin'ny hazo ny fanaka volamena ilay sarobidy amin'Andriamanitra ireny olona ireny ilay sarobidy eo anatrehany ireny olona ireny ilay omeny lanja omeny vidiny fa tsy izay rehetra miteny hoe malale masina be voninahitra sady tiana fa ny olona miaina araka ny tenin'Andriamanitra ireny olona ireny ilay mitondra fampandrosoana ho an'ny fiangonana fitondranam-bavaka ny sampanasa fampandrosoana io tsy ho an'izareo tompon'andraikitra ny safy ihany izany fa ho antsika tsirairay avy ahoana ny fampandrosoana hoentintsika fa eto koa misy an'ilay hoe fanaka vita amin'ny hazo fanaka vita amin'ny tanimanga mora malemby mora ravo mora simby fa ny hazo tamin'izany fotoana zany tena anisan'ny fitaovana matiera akora fanamboarana azy fijaliana ka le fanaka vita amin'ny hazo zany atao am-piangonana ilay kristianina mampitondra hazo fijaliana ny mpiarabelona aminy mpiaramiangona aminy ankohonany dia samy mieritreritra volamena asa hazo rehefa hazo ianao zay dia hazo fijaliana mandehandeha ho anay manakavy volamena ianao fitahiana ho anay manakavy ary tsy ho anay rehetra ihany fa ho an'ny fanjakany lanitra vohomana ianao ho amin'ny fiverenan'i Jesosy Kristy tompo tantarana mpanompon'Andriamanitra anankiray ry havana mpiteny-dratsy tsisy ohatr'izany le raha namana tena zany ka mpiteny-dratsy ary ny fitenenako ratsy ozy izy natsapako hoe aika rehefa be teny-dratsy dia sady masika velona ny kizitim-belona no maherisetra tia tena tsy manaja olona tena zany eritreretiko hoe zany tena favori dia nizaniza miteny anao ozy izy dia tsy maintsy za rehefa miteny fehezanteny indray tsy maintsy misy teny-dratsy tsy azoko ny haiko raha vao tsisy teny-dratsy kely anatiny any ary ny loza nahatonga saina rehefa alohan'ny atory tsy mahita tory raha tsy miteny-dratsy kely loha eo mivadibadika eo dia rehefa eo mitsangana dia miteny-dratsy kely dia iny tonga dia raiky tory izy mijoro vavolombelona amin'izany teo izy izy nahatonga sainanao hoe za zany tsy atory raha tsy miteny-dratsy dia tonga saina niova saina niala tamin'ny fitenenan-dratsy niverina tamin'Andriamanitra rehefa miverina amin'Andriamanitra izy amin'izao fotoana mpitandrina izy amin'izao fotoana mpitandrina izay fanaka fitaovana ampiasain'Andriamanitra hitondra ny teniny hatreto Madagasikara ka hatrany ampita ny any ampita miangavo mafy ny atongavany ihany hampianatra azy ireo katekomena le mpiteny-dratsy tsy manjary tariny makany amin'ny voninahitra izany dia samy tsika mandeha ny tena aiza ho aiza indray manko tsika mieritreritra hoe reny olona tena ratsy be reny tena tsisy raisina fa tsika le makany am-piangonana isan'andro io ny tena mety amasino ny fiainantsika omeo aja ny Andriamanitsika fanajana an'Andriamanitra fanajana fotoana fidirana miangona miaraka aminy afiry moa tsika miditra
amin'ny enina sasany fa tsy amin'ny enina sasany maheray minitra efa tsy manatsy tsika amin'izay fotoana izay tadiditsika tamin'ilay fotoana le mbola le fakatyrena misipa sy nohatroatra izany dia rehefa taraiky ny anankiray dia relehilahy moa izany taraiky ka raha vehivavy miandry dia longolongo tsisy oatra izany dia isika ary ve milongolongo sosotra tafotoana dia ilay masina indrindra ilay manam-pahefana no tsy ho ajaintsika amin'ny fotoanany fa ny pirofo fa manana fanahy masina isika miala amin'ny ratsy amasino ny tenanao ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amen